Umcetaranza pulala valavisen fa ni vuni section nantana rivrin votran tuitenem ni kianjarana sato ni anfa telo amin'ny tifedina tompondaka ny section antanana rivrin votra ity ofitina aminao anatin'ny tifanadidina ity ny voka talao omaly sy androany. Ni tout et tout anu satu ni anfatelu am ni fetina ni tout dakan section natana rivrin voda eo amin'ny taranja apolla lavalav. Ity arantsika amin'ny sary ity dia anilalao ny ATI Vandry manao akanjo mavo amin'ny sary izay mikatroka amin'ny kanstandema manao akanjo manga. Ny ATI Vandry teto no nivoaka nandresy tamin'ny sateridetery ivalo noerina. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia azo lazaina nanindry ny ATI Vandry tamin'ity fionana ity teo amin'ny fidirana faharoa vao nampiseho ny tanjany kosa ary zareo quinze tandem ka dia nitoko isa enina ihany koa. Teo amin'ny fidirana faharoa dia niaro tena sisa ny nataony Vandry raha niezaka nanafika hatrany ny quinze tandem ka dia io elanelana isa roa io nisarahany rotota izay nivoahan'ny Vandry mpandresy. Toy izao ary ny vokatra nandritra izay andro fahatelo izay. Ny fanjananjanahary niondrika nanoloanany CSA tamin'ny isa telo ambin'ny folo no telo. Ny tamma faharoa nandresy ny CFA nampanana tamin'ny isa raika amby roapolo no telo. Ny fitamiba nandresy tamin'ny isa tokana raika amby folo no folo any Lyons. Ary ny RCSA na nosbe dia nanamotsana Nicolas tamin'ny isa enina amby roapolo no telo. Raha ny vokatra ny alahady kosa indray dia androany alahady zany dia ny afasy ny FTI ny saraka tsala enina no enina. Ny fitami sy ny oalabi dia ny saraka tamin'ny isa telo ambin'ny folo no enina nandresy ny oalabi ary ny CEA anandrano manala nandresy ny FTI anjanahary tamin'ny isa efatra ambin'ny folo no valo. Ny ERCAM Ambobarikely dia niondrika nanoloana ny ASTTA tamin'ny isa dimy no ohatra ary ny RCL nandresy ny quinze FTMA tamin'ny isa araika ambin'ny folo no fito. Anomboka amin'ny faran'ny herinandro zao kosa ny an'ny divisionna faharoa sy fahatelo mitondra fanazavana mikasika andritra izay ny filohan'ny section. Divisionna fahatelo sy ny faharoa zany a dia niditra manatanteraka ny lalaovany amin'ny herinandro ambony izany hoe any amin'ny volana septambra voalohany volana herinandro voalohany faran'ny herinandro voalohany volana septambra zany manomboka manatanteraka lalao ny deuxième division sy ny troisième division fa amin'izay fotoan'izay a efa ara-dalàna daholo ny licence ny tsirairay avy zany place tifé ny licence licence vaovao 2015 a de vita assurance sy dokotera sonian joera zay zany no entin'ny mpilalao milalaoa fa rehefa tsy tanteraka izay a de lanatsiana. Misy firy moa zany mandray anjara ho an'ny divisionna faharoa sy fahatelo? Divisionna faharoa zany a misy eo amin'ny valo amby efapolo divisionna fahatelo a efatra amby dimapolo. Isan'ny manana olana amin'ny resaka kianja ny section Antananarivo renivohitra ho entinao zato foana ve zany ny faninana? Raha ny kianja ho an'ny divisionna sy faharoa sy fahatelo a de kianja SICAM sy ny kianja ANS PFLO de eto amin'ny parka zany rehefa mahazo terrain fefy ohatra hoe alarbi na mamasina na kianja makiny première division de deuxième sy ny troisième zany a miakatra aty amin'ny kianja Anosy Zato parka. Arak'izany dia eto amin'ny kianjan'ny Anosy Zato hatrany aloha no ilalaovan'ny divisionna voalohany elita faharoa ho an'ny sectionna Antananarivo renivohitra eo amin'n'ity fiadinany tompondaka ity.